Manao ahoana daholo amin'ity alatsinainy maraina mahafinaritra ity a. Somary manao live kely en urgence tsy ho lava be tsika fa mety efa samy nahita vaovao ihany tsika fa te hi-signale zavatra kely aho satria ohatry ny hoe ohatry ny hoe mifantoka be any amin'le hirahira iny tsika, mifantoka be any amin'ny zareo pion izay lasa nitsoaka teo fa le enjeu tsinona ngeza lavitra, ngeza lavitra noho ireny ary manomboka manapoitra ny tarehiny izy io, manomboka manapoitra ny tarehiny le fahavalo. Tsy haiko, avelako eto fotsiny ity vidéo ity satria satria ohatran'ny mbola tsy nahita olona niteny aho fa raha efa nisy niteny dia mbola te ho isan'ny hi-alerter aho anatin'ilay izy, indrindra indrindra fa ny miaramila, ny gendarme, ny polisy. Tsy ady amin'ireo olona roa sy telo nameme vola kely ireo ity ady ity. Fady amina fahavalo ngeza lavitra. Mila Traoré tsika. Mila Ibrahim Traoré tsika zao. Mila Ibrahim Traoré tsika fa nikitikitika nikitikitika an'le fahavalo tsika ary fahavalo efa niomana efa ela be ry zareo. Tsy haiko an, tonga dia fintiniko ngamba le hafatra. La Réunion an, jereo ny préfet an'i La Réunion an, niteny izy hoe, niteny izy hoe misy resaka hozy izy an entre ny France an, Paris sy La Réunion ary Madagascar. Paris zany, ny Elysée zany no tiany tenenina, izany hoe ny ao amin'ny présidence an'i France zany an, sy La Réunion ary Madagascar. Fandroan'izay an. Efa vonona hono izy an, raha misy zavatra mila atao. Ehe, mazava angamba izay. Tsy niresaka ressortissant izy an, tandremo an. Ilay izy tsinona be dia be no niteny hoe ah ilay ressortissant, fiarovana ressortissant. Non, tsy fiarovana ressortissant no nitenenany an'iny. Fa vonona hianao ingérence ao anatin'ny zavatra miseho eto amin'ity firenentsika ity izy raha ohatra ka misy tsy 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 misy tsy misy vokatra ho an'azy ve tsisy intérêt ho an'azy ny zavatra ataontsika io ary tsisy intérêt ho an'azy io rafitra irairaintsika ho ho ravana ho ravana sy hovaina io. Aza variana amin'ny fiainanao andavanandro a, ngeza lavitra ilay zavatra miseho amin'izao, aza variana amin'ny fiainanao andavanandro fotsiny, aza variana Aza variana amin'ilay hoe hoe miala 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 izy a, ie miala izy fa zao tena diniho ny impact ny impact ny fanalantsika azy teo satria izy frantsay ary misy antony izy matoa manana an'io taratasy frantsay io a, efa miomana ry zareo hozy izy, izany hoe manana miaramila izy a. Any amin'ny Îles Éparses, manana miaramila izy, à La Réunion manana miaramila izy manodidina antsika. Vonona ve tsika forces armées eto Madagasikara raha sanatria sanatria hoy aho. Za tsy ao anatin'ny armée. Za lanceur d'alerte fotsiny. Fa te hiteny amintsika aho hoe Tsara ihany tsika miomana sanatria sanatria satria tsy fantatritsika mihitsy ny rahampitso ary tsika mbola variana amin'ny hoe mandroaka ny pion an-dry zareo an, zareo mandefa ny cavalier-ny sy ny fou sy ny reine-ny an, eh eh mety vitsy kely ny hahita an'ity vidéo ity tsy maninona, ezao partager-na ilay izy, ezao partager-na raha possible, mety vitsy kely ny hahita an'ity vidéo ity fa te hi-signale aho an, io la Frantsa io, efa manomboka izy io, manomboka miteny izy eraky ny tanàna io, jere, remarqueo an, remarqueo an, fa Gaël Borgia ohatran'ny hoe mody nanohana antsika foana hatramin'izay satria Nampiseho vaovao vaovao izay zava-misy taty izy fa nanomboka nanomboka tamin'ny vaovao farany navoakany teo dia manomboka misy aletiny amin'izay ilay information, manomboka misy afeniny ilay izy, manomboka misy image aletiny, misy tsy asehony ilay tena be olona be ilay manifestation be olona be ireny. Fa mody ataony plan rapproché zara raha misy olona hita dia manipuler-ny amin'izay ilay information avy eo an. Tsy miteny hoe Gaël Borgani inona fa les presse française an efa contrôlé. Tsy ze hahasoa antsika gasy ny tadiavin'ny frantsay fa ze ahitany ny tombotsoany eto amin'ny tanintsika. Fampatsahivana kely aloha zay zavatra zay satria za gasy, za tsy te ho voazanaka tsony an, ary fantatro fa tia ny tena fahafahana ary zay mihitsy io atahoran'ny frantsay io, ty fotoana ity tamin'ny onze octobre iny nanomboka ny tena fahafahana dia zay io atahoran'ny frantsay io. Za olona voataiza tao anatin'ny kolontsaina frantsay aho ary nitezaina tao anaty teny sy kolontsaina frantsay aho fa tsy te hahalala an'izany aho fa za gasy. Ary te hiteny aminareo aho hoe nareo koa gasy an, dia arovy le firenentsika. Tsy ny armée irery an. Za manokana raha ohatra hoe misy ilana anah an, tena amin'izay fahaizako kely ry zareo an, ao anatin'ny armée raha antsoinareo aho an, tonga dia vonona izay zavatra ananako, izay zavatra haiko rehetrarehetra vonona vonona aho ny hanolotra anazy. Ary mino aho fa be dia be ny ohatranà tia tanindrazana ato an, vonona ny hanao an'izay. Tsisy takalony io fa vonona hiarovana an'ity tanin-janakitsika ity. Vonona ny hamely io ny frantsay. Ary mety hitatra lavitra ity resaka ity. Fa ry zareo a, ry mpanao politika mba jereo négociation amina firenena matanjaka tsy tia an-dry zareo frantsay raha azo atao. Ny armée miomàna, misy zavatra azontsika atao ve? Za tsy mahafantatra hoe ohatry ny ahoana ny figerena ny asanareo fa io ry zareo efa miomana io, efa miomana io. Préfet an'i La Réunion hozy aho teo a, efa niteny zavatra be dia be a. Izay mampiomana antsika, tsy fiarovana ny ressortissant ny ataony io, tsy fiarovana ny ressortissant an-dry zareo io, io resahana io, fa tena attaque io, attaque attaque-tsika gasy io an, ametrahany ny anona eto, mody hoe pacifique, pacifique mody mody ataony ohatry ny hoe ohatry ny hoe ohatry ny hoe rétablir l'établir l'ordre sy ny sisa ataony ohatry ny hoe mikorotana be Madagasikara amin'izao fotoana izao satria tsy nahomby ny pion-ny ny pion mianakavy efa nitsoaka any Dubaï sy any France nody any aminy any daholo dia inona ny zavatra miseho avy eo mody ataony lazainy fa amin'ny presse ny amin'ny presse ny rehetrarehetra amin'izay jereo tsara lazainy fa mikorotana be Madagasikara e hoy e sy ny sisa za teo amin'ny 13 mai omaly tsisy nikorotana zany teo tsisy miaramila teo tamin'ny voalohany a lamina be teo Tsisy inin milamina daholo na ny vahoaka nitolona na ny na ny miaramila fa inona ny antony? Ny rebelle tsika, rebelle tsika gasy an, tsy nanaiky ny fatoran'ny frantsay intsony tao anatin'le fahantrana de io ry zareo efa tezitra de manomboka manao menace attaque izy, eh eh eh! Ry zareo zao nefa an, te hiteny amintsika aho na izany na tsy izany ary. Tsy hoe handeha vonointsika akory ny frantsay eto an! Aleo hazava ny resaka. Tsy ho vonointsika akory ny frantsay eto ary misy olona mahafinaritra be ry zareo an! Le système France, ny gouvernement français no problème ary zareo zareo mpitarika sy le système efa mipetraka fitsetsafan'ny harena an-kibon'ny tanintsika no problème. Fa raha misy azo atao an, dia aleo tsy ny olona no asiantsika fa le système, eny e, ao anatina guerre tsika raha misy olona clé ilaina ao anatin'ilay izy an, bon, anjaranareo moa tsy anah zany fa miaramila manapaka an'izany an, O ry zareo a! Te hiteny hoe déclaration de guerre nataon'i France iny, mody moramora izy io. Déclaration de guerre iny, iny nataon'ilay préfet tao La Réunion iny, déclaration de guerre amintsika gasy iny. Ary te hiteny amintsika io, io an, manomboka manipuler-ny io ny information, Gaël Borgia a, manipuler ny information. Manipuler le information io zavatra rehetra rehetra avoaka mody lazainy fa mikorotana eto dia tonga amin'izay la France hoe andamina hono hoe andamina satria hoe tsy satria hoe mikorotana tsika tsika rehetra angamba ny afaka mamoaka vidéo nareo tena atao vitan'ny eran-tany mihitsy hoe tsy mikorotana eto aloha amin'izao tsy mikorotana eto satria inona ny antony tsisy nifamp tsisy nifampitifitra zany ny gendarme tsisy tsisy nifampitifitra ela ny gendarme sy ny capsat Fa ny gendarme no tonga dia nitsoaka. Fa rehefa mivoaka ilay izy any France dia lasa hoe mifampitifitra be hono, mikorotana be hono tsika eto. Eh eh, avoay daholo izay porofo rehetrarehetra anananareo any fa tsy mikorotana aloha tsika eto. Avoay ny porofon'ny zavatra niseho tamin'iny fotoana iny. Hoe tsisy gendarme, tsisy gendarme sy capsat nifampitifitra zany teo fa ny gendarme fotsiny no nitsoaka tamin'ny tamin'ny onze octobre io, tamin'ny sabotsy onze octobre tamin'ny tamin'ny efatra teo ho eo. Ry zareo a, tsy zakan'ny frantsay le hoe tsika hanova rafitra, tsy zakany, matahotra izy satria inona ny antony? Satria potika ny système-ny, inona le antsoina hoe rafitra? Système, système, inona, aiza, aiza ny système napetraky ny frantsay? Amin'ny lafim-piainantsika rehetra rehetra, ny administratif. Akory ny hagagako rehefa nahita hoe misy fiaraha-miasa hono amin'ny Ile de France sy ny commune ranona sy ranona sy ranona. Oh ry zareo a! Fiaraha-miasan'ny inona kay? Eto Madagasikara tsika, tsika ve dia handeha hampianatra ny frantsay hoe ny commune Antananarivo ve handeha hampianatra ny commune any Paris ohatra hoe hoe zao atao na zao atao? Fa maninona tsika misy fiaraha-miasa? Hoe fiaraha-miasa an! Fanampin'izay misy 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 zavatra hafa ohatry ny hoe ny lalànantsika rehetrarehetra amin'ny lafiny be dia be ao anatin'ny sehatry ny bâtiment izao an, hoe copie-na lalàna frantsay tamin'ny 1890 an, tany ho any an, na 1900 tamin'ny talohan'ny fanjanahantany an, He he he. Te hiteny aho hoe tandremo, ô ry zareo a, tandremo. Io izy io. Manomboka miomana izy io. Mieritreritra ny hanao zavatra izy io. Za te hiteny. Tena dodomiko ny varavaran'ny miaramila androany. Dodomiko ny varavaran'ny polisy na ny gendarme ary. Na ny gendarme ary. Tsy resaka ady any samy tsika intsony ity. Resaka ady amintsika sy firenena hafa ity mananontanona ity. Dia zay an, mba ampitao ry zareo ny hafatra, mba ampitao ny hafatra an, tena tena ataovy be vidéo miparitaka be hampiseho ny zava-misy marina eto Madagasikara an, na eritreretinao fa kely ary ny portée en publication anao, aparitao, ataovy hitan-dry zareo hoe inona ny tena zavatra miseho eto, fa lalaovin'ny presse française tsika, ary aza Facebook fotsiny ny ampiasaina fa mampiasà plateforme hafa, fa. Lalovin'ny presse française tsika ampisehoana ampisehoana hoe mikorotana tsika dia tonga izy avy any mody hilaza hoe mandamina hono. Zay ny zavatra miseho eto. Mila aseho anazy aloha hoe tsisy mikorotana zany eto fa iza? Rajoelina sy ny forongony irery no nalantsika teto fa tsy nisy olona nikorotana zany teto na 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 ny olona mitondra quatre quatre V huit na ny olona mitondra quatre quatre V huit na ny olona ny olona eny amin'ny Bakart niaraka taminay teny. Tsisy olona tsisy tsisy mikorotana zany eto ary aseho mila aseho antsika an-dry zareo zay mila aseho antsika anaty vidéo zay tena mety hoe mieritreritra ianao hoe tsisy dikany an fa tena aparitao asehoy an'ny olona hoe asehoy an'izao tontolo izao hoe hoe milamina eto aloha satria tena désinformation io lalaoviny amin'ny information tsika lalaoviny amin'ny information tsika za technicien en communication miteny anareo io an ary journaliste Solution hozy izy nareo misy manontany solution inona ny solution? Tena mifona aminareo aho za tsy mahay tsy mahay géopolitique tsy mahay politique ary tsy mahay resaka miaramila fa zao raha misy fotsiny zavatra azoko anampiana amin'ny amin'ny talenta ananako aho vonona hanolotra izay zavatra rehetra rehetra ananako tsisy mikorotana eto tsisy mikorotana eto fa ny frantsay no manaparitaka maneran-tany hoe mikorotana hono tsika Tsy mahay an'izay aho an! Fa zao, tena signaleo, signaleo ry zareo a! Sao dia mbola, tsy haiko e, normalement tokony efa informer ry zareo fa signaleo ny miaramila, ny gendarme, ny police, tena te hiteny aminareo aho hoe aza minimiser na aza aza atao tsinontsinona ity message ity an, satria Tsy ady eto Madagasikara intsony ity, tsy adintsika amin'ireo ireo ireo fatifatina pion kely mody mitsoaka any Dubaï sy any France ireo intsony ity. Fa adintsika mbola adintsika amin'ny mpanjanaka ity. Lazaina fa nahazo fahaleovantena tsika nanomboka tamin'ny 1960, samy tonga samy mahafantatra angamba tsika fa tsisy an'izany. Mbola manao ny ataony izy fa izy mody miafina fotsiny. Dia izay, ampatsiahiviko fotsiny an, na izany na izany ary an, misy frantsay an efa tafapetraka teto an, efa ela misy frantsay eto an, tia ny gasy an, dia aleo re tompoko an, mba tsy mbola mampatsiahy hoe aza manampatra ny hatezerana amin-dry zareo ireny akory, kanefa raha misy miaramila tonga, raha misy. Ady, ny ady dia ady, izay fotsiny ny azoko tenenina, ny ady dia ady. Ary na za tenako izao ary vonona hiofana hiady ho an'ny tanindrazana. Mila Ibrahim Traoré tsika eto, mila olona sahy tsika, za te hiteny anareo miaramila hoe tsy haiko e, mety hoe tsisy dikany ve izany teniko izany satria za civil tsotra fotsiny aty ambadika aty, fa raha misy ilana anah dia vonona vonona miaraka aminareo an, tena Miantsoa, miantsoa firenena hafa raha azo atao fa efa menace, menace hoy aho iny teo amin'ny tao La Réunion iny an, efa menace iny hoe ee reo vao esorinareo aminay ny contrôle dia vitanareo izy izay. Izy tsika zany an no afaka mifanohana ao anatin'izay, na ianao mijery io ary afaka afaka manohana ianao mijery io. Afaka manohana ianao, afaka manolotra izay azonao omena fotsiny ianao na fotoana na inona na inona. Te hiteny aho hoe na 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 inona na inona toeranao afaka manolotra an'izay talentanao ianao satria ohatran'ny tamin'iny grève iny nahaindrahina be ny antsika e. Nisy dokotera nanolotra nanao bénévole nitsabo ny marary sy ny nanjaitra tao. Nisy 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 mpanao gazety tao nampita ny zava-misy marina tsy handetehana an'ilay information. Nisy Nisy olona isan-karazany tao, nisy droniste tao an, nandefa drone mampita information aty amin'ny camp antsika. Bon, mety nisy koa tany amin'ny camp gendarme fa n'inon'inona naindrahina be tsika. Fa tsy fotoana izao an, hieritreretana an'ireto pion ireto fa ireto pion ireto an efa hita fa masque fotsiny. Masque an'ny frantsay fotsiny ireto pion ireto. Ary jereo fa vao vao mipoaka io zavatra io an, dia ny ankamaroan-dry zareo aiza no nandeha? Nankaiza? Any France. Nankany France ry zareo. Russie ny solution hozy izy ny namana maromaro ato an. Ie. Soraty eo amin'ny commentaire eo mihitsy izay fa mety misy mamaky ity, mety vakian'ny militaire ity, mety vakian'ny gendarme ity, mety vakian'ny police ity. Fa efa déclaration de guerre iny ary zareo efa nanomana plan hoy izy. Tsy haiko moa zany izay fahamarinana izay fa efa nanomana plan izy ary za minomino an'izay satria efa ela be izy no teo ary tsy tsy nitazatazana ranomasina sy nanao bain de soleil no nataony tamin'ny tany amin'ny îles éparses sy sy tany La Réunion teo. Fa matoa izy niteny hoe efa nanomana plan dia efa nandritry ny taona maro zany izy niomana hoe mety hisy hanendaka izy, mety hisy hanimba ny intérêt-ny eto Madagasikara. Eo ry zareo a, eo. Tena apartao ty information, alerte ty, alerte ty ataoko ty. Tena alerte ty ataoko ty. Za tsy tia manao, tsy tia manao zavatra ohatr'izao fa tena alerte ty zavatra ty. Mankasitraka antsika rehetra. Afaka averinao hatramin'ny voalohany ilay vidéo dia mba partageo ry zareo satria tena mila Olona sahy mijoro androany. Ibrahim Traoré ilaintsika mijoro an! Tsy haiko hoe colonel Mickaël sa sa général Lilson sa iza no tena hoe vonona niaro an'ity tanindrazana ity? Sa misy olon-kafa tena manantena anareo zay, manantena anareo efa zatra ady ireo zay an! Hoe tena tsy hitodika aty aminay intsony le basy an! Fa hitodika any amin'ny tena fahavalo amin'izay. Tena manantena anareo zay za an! Antsoy aho, antsoy aho fa vonona hanolotra an'izay ananako retraretra ho an'ny tanindrazana raha ilaina izany. Tena vonona aho, izay kely mba ananako tena omeko daholo raha ohatra hoe ilaina satria Tsy ho anà intsony ity, tsy ho tsy ho an tsy ho an'ny ray sy roa intsony ity fa ho antsika rehetrarehetra ity, ho antsika gasy rehetrarehetra ity n'iza n'iza. Efa niala ny pion iny dia mipoitra amin'izay ny cavalier sy ny fo sy ny rehetrarehetra. Ndao. Matoky anareo zay e, matoky anareo zay, matoky anareo zay an, ry mpitandro ny filaminana an, alamino le izy an, nareo no mahay mahay miady an, zay afaka alaminareo zay civil an, raha misy talentanay ilainareo an, tena teneno fa vonona izay. Ny olona efa aman-taonany be dia be niomana, zay zao vao hiditra, tsika zao vao hanomana, nitodika nifampitodika taty amintsika ihany ny basy teo aloha teo an, Fa mila atodika any amin-dry zareo amin'izay ilay basy. Mila roahana ilay mpanjanaka, mila mila esorina izy. Ady ity. Misaotra antsika rehetra rehetra mba partageo ilay vidéo ry zareo satria alerte faran'izay important ity zavatra ity a. Mankasitraka rehetra mankasitraka antsika rehetra rehetra mijery a. Tahin'Andriamanitra tompoko.